Ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-25 ny volana mey amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata faha-26 ny volana mey amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ny mahakasika ny toetry ny andro any an-dranomasina mandritra ity 3 andro ho avy, indrindra indrindra fa toy izao ny morontsiraka atsinanana raha hidirana amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorina malefaka indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Sambava ny tolakandro ary hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray ary ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja raha hifaingo 5 ka hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorina tandrifin-drahona rehefa manalavitry ny morontsiraka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ary tombanana hanorana ihany koa ny andro any amin'ny tapany atsimo manomboka ny alina. Avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora, hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray, ary hanonja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja raha efa in-dimy ka hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrivi-drahona vitsy indraindray manomboka ny takariva ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora ary hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora, hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny morontsirak'i Melaky ny alina, ary adin'ny mpanonja ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 4.5 ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 4.5 metatra. Tombana ho latsak'izay kosa indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, tombanana hisy orana tandrivindrahona manakaiky an'i Nosy Be ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby ny alina ary hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby ary ho latsaky ny 4.5 metatra kosa any an-kafa.